Asabakiraer Django. Navy amin'ny fotoagna ifanomezagna antsika, nampanantegna anareo za tagnatin'ny publication tamin'ny dimanche na samedi donc zay za koa tsy diso, sady zay baka ankaragna baka tsy mamaly, zay mahakaragna zay baka, fady zay tsy mamaly. Maromaro raha koragnesintsika eto niany, ary raha koragnesintsika eto niany raha handia valiagna. Tsy hoe hamaly raha ratsy, volagna koa latsaka an'olo tsy valiagna, tsy mampandry. Aleo izy valianao, anjarany koa mandiniky hoe nety moa volagna nataoko io sa tsy nety. Atsika bôka matetiky mivolagna ha Agnomby mandiniky, bengy mandiniky, ondrikondriky mandiniky, antsika olombelogno koa agnisan'ny biby eto agnabon'ny tany mandiniky. Maromaro volaniko raha koragneko niany, voalohany izy nampanantenaiko anareo hoe hamaly zandrilahy Gasikara Fenosoa, entre parenthèse, Gasikara bien plein! Ataoko agnarana anao manomboka niany zay zandry. Fotony feno ndraiky soa. Donc bien plein. Ho bien plein anao niany. Boko eo koa tsika hikoragna mikasiky le concertation nationale reo ty. Fotony fampandriagnan-drisa zo, fagnariboribegna antsika zana-bahoaka ambany ravinahitry ndraiky ambany ambany tanàna agny zo. Eo koa tsika mikoragna raha nambaran'ny président Michael niany hoe mikasiky le gadra sasany niboaka rehefa rongana tamin'ny fitondrana anazy ingahy Razozo. Hikoragna koa tsika momba ny ceni misy raha mampitokia kely amin'ny ceni eo ndraiky amin'ny HCC. Jiaby zegny koragnesintsika eto niany, aboka eo misy koa agnatin'io ny fagnazavagna bebe kokoa donko nandesiny honorable député Rajerison Antoine zay fantatsika fa nampihozongozogno ry zalahy mavozo, nampihozongozogno ny député sasany mbola mitady seza agnabonabo. Donc jiaby zegny andesiko amintsika jiaby eto, fakifakiantsika eto, iarahantsika mandiniky koa, iarahantsika mankatoa koa, aia ny mety, aia ny tsy mety. Nampitolagaga ny maro ary nampitokiky ny maro na ny Malagasy 33 tapitrisa any an-tanindrazana na ny Malagasy ivelan'i Madagasikara ny volana, ny kabary na hoe tsy haiko edy itondrako izy hoe asa izy io mbola mihevitry fa mpitondra tenin'ny gouvernement ingahy Gasikara Fenosoa na i Gasikara bien plein. Any amin'ny tany tsy tokony hibalabalana any izy mibalabala. Atsika koa naharegny ny volagniny fa hoe izy nitolona. Nitologno nino moa anao havako ô? Nitologno agnomby? Mety nitologno vadinao anao, fomba zay io vadinao anie tsisy olo andeha hitologno izy koa tsy anao fa ino tolom-bahoaka nataonao? Gasikara be plein, bien plein, Gasikara feno soa. Mba tanisà aminakahy eto hoe amin'ny hatanoranao zao zandry hoe anao nitolona. Nitolona ino? Anao ny tolona vandy zegny ny misy taminao Gasikara. Voalohany vandy nataonao. Anao hilatsaka député, anao tsenky nivolagna vahoaka malagasy fa nay hoe ha hilatsaka député Gasikara. Ino raha nambaranao tamizegny? Anao tazay mbola tamy Real TV tô. Aa za tsy niteny hoe za hilatsaka. Mpagnano gazety karaha anao nagnontany anao. Anao namaly hoe ha za tsy hilatsaka. Député fifidianagna eto. Tahianao farany. Ambarapaka Gasikara. Tahianao ny hafarany, tsy nilatsaka fo anao baka teo. Nagnasary hoe mouvance na mouvement Gasikara. Nefa ny olo halam-bahoaka, tsy tiam-bahoaka, tsy ankasitrahan'ny-bahoaka tambadik'ireo. Vahoaka no volana io fa tsy tsy zokibe. Ary zokibe koa fa nahe. Fa za tsy haiko ny vola, fa za niambigny vavanao mivolagna anamboarako anao ny vavanao Gasikara. Nilatsaka anao député t'Antananarivo. Firy position anao? Lany anao fa firy position? Fa vandy araiky nataonao hoe aza tsy latsaka. Nefa nanao fa ni prepare parce que niambigny le pesos latsaka baka tamle zala ambadiky tary nilatsahanao ho an'ny député nTananarivo. Araiky zay. Faharoe, olobe mavanty tsy tsara gasikara. Ataoko ty fa anao mba nanagna ny naha izy izy anao anao zandry lahy. Gasikara feno soa na hoe gasikara bien plein tao amin'ny kabary malagasy. Bon, io boka tsy kabary malagasy fôtony amin'ny kabary malagasinareo io mila amboarinareo le hoe mpikabary malagasy. Non, nareo tsy mpikabary malagasy fa mpikabarin'Antananarivo. Fa nareo tsy mpikabarinay baka amin'ny sisiny. Mpikabarin'Antananarivo anareo. Aza atao kay hoe ah mpikabary malagasy. Azovy zany ka amin'ny sisiny agnatin'ny fikambanana nareo misy. Zahay manana association mpikabarinay koa zay baka amin'ny sisiny, zay baka avaratra, baka atsimo, baka fa aza atao karaha zegny. Donc Tsy idirako lalina iny, iny problème nao ndraiky mpikabary. Hum. Fa za conseil ameko anao zandry Gascar an. Zandriko lavitra ianao. Tsy hivolagnako hoe mira mitaogno zanako voalohany lahy matoa lehilahy karaha anao io anao. Amboara coco zandry. Fa koa karaha io toe-tsaigny, toe-pagnahy, jery andesinao andeha hagnano politiky, anao tsy lôsy lavitra. Tsy lôsy lavitra amy politiky madio anao fa tsy maintsy hiaigny agnatin'ny politiky maloto satria anao miaraka amy mpagnano politiky maloto. Araka ny volagna ingahy Raholidina e, naman'ny mpangalatra anie mpangalatra e, naman'ny mpilaiso anie mpilaiso. Managna colonne vertébrale zandry Gasikara. Fa aza ataon'olo poupée na marionnette ampitsinjahandreo mitady. Ndao mivolagna, ndao mivolagna, loso anao mivolagna, ndao ndao ndao, loso anao mandeha. Tsy karaha zay fanaovagna politique zandry gasy. Za nagnano politique mbola hely papako nanagna maha izy izy tamin'ny mfm, mft koa mbola tamin'ny andra zegny. Tsaroako ary tadidiko fa nandesin'ny papako za nitolona niaraka tamin'ny mfm, mft tamin'izegny. Ndao. Rouge noir. Hum. Gaga za anao mivolagna hoe fa anao nitolona. Tolona inona ataonao Gasikara? Aboaha, volagna. Tolona ino? Isaka nareo t'Antananarivo tao, Agnantole e! Ilahatra e! Tojo tsy milanja gisa igny! Colonel Tojo tsy milanja gisa igny mamody vava anareo jiaby t'Antananarivo tô! Nasaky nihetsika anareo! Zegny anareo fa nitolona! Neny tagnatin'ny tolona 11 jusqu'à 14 igny! Mba ino tolona nataonao? Anao vola fe any tolona zay reo reo zay ato daholo ny bandeau rouge oh gasikara e! Ko nisy olo voalohany faharoe fahatelo fahefatra dimy nagnano bandeau rouge igny za agnisan'ny voalohany teto. Ndao zava video nakah igny mbola am bande rouge jusqu'à lamba mena satria za nitezaina tamin'ny MFM na tantaran'izany bande rouge zany ta Madagascar atoy tsy hainao ndao vakia tantaran'ny bande rouge na hoe feloha mena zegny agnarany fa aza mikapokapoka zany re tsy fahanao Zanako talagnolo volanko aminao, mira taogno aminao. Fa aza kadikadalen'olo, ribiriben'olo, ataon'olo marionnette, ataon'olo objet, ataon'olo hein, fitaovana, mitao vola, mandeha anao. Tsy hainao place-nao an'iny. Place-nao anie ministre e. Koa fa tsy hanaja place maha ministre anao anao, mazava ho azy io tsy andeha hanaja anao Gasikara. Tsy asian'olo blé ndraiky eau de javel anao zandry e. Za anao koa fa nipetraka ministre ny culture et communication. Za mpagnano gazety anao anao. Atsika jiaby nahita fa anao mpagnano gazety. Za tsary ny contre anao tamin'ny anao mpagnano gazety. Agnisan'ny nanohagna anao za tamin'ny mpagnano gazety. Satria za mpagnano gazety taloha. Fa anao nandeha niditra amin'ny raha tsy fidirana noho ny ino? Fitiavagna pesos. Pesos io karaha vava. Amin'ny fotoagna zio, pesos io karaha vava ambarako anao ry zandry gasy. Bien plein. Pesos amin'ny fotoagna zio à Madagascar sady Pour cela, mamono il faudra d'abord tsy déverrouiller mamelogno. l'appareil. Azonao? Tsy Voici mamelogno. des informations provenant de la source Revolut. Ialahy fa tsy manjary zandry gasy e! Anao ataon'olo fitaovana. Sao tsy hainao zegny. Ko io olo iankignanao hagnano politika ny fiaignanao a gasikara? Nao very lavitra zandry e! Hoy izy izy sareraka hoe mipody amin'ny asako taloha zaho izy, mipodiana amin'ny asanao taloha zandry. Salut tout le monde Mahory. De loso anao ny vola. Ny ananao Gasikara ino mouvement. Zio anao mivadiky palitô. Ary mavandy amin'ny vahoaka. Ary fa impiry vandy nataonao amin'ny vahoaka amin'ny âge-nao magnano politique. Ny volagna anao farany teo. Raha roe grave nataonao tam farany teo Gasikara. Io ne volako aminareo hoe mba l'école politique n'ino nandehananareo ary école journaliste n'ino nandehananao zandriko Gasikara zalahy. Mba anontaniako anao zandry, mba tiako azavainao amizegny. Fotony ino? Anao koa mpagnano gazety de vrai. Voalohany, hitanao président nandeha iny? Za na izy nandeha. Raha tsy hainareo anie, zahay mahay plus que nareo an-tanàna ao, président Michael. Fa zay tsy mivola. Fotony tsy asanay. Zahay tsy mifehy Michael vola. Abokoa fambara nenareo eto mpagnano politique mavozo aby reto. Zahay tsisy olo mahavanga zahay. Bokoa zahay tsy tapenan'olo am vava. Zagnahary mamono zahay mamono mamody vavanay fa tsy olombelo karaha zahay. Azafady. Hum. Anao porte parole ny gouvernement. En plus ministre ny communication et en plus ministre ny culture Gasikara bien plein. Mba analyser zandry le place maha ministre anao. Hum. Rehefa tsy zakan'ny cerveau, mi-demissioniava zandry, podiana ny place-nao maha député anao. Fa aza magneky ampivolahin'olo ny vola, ampiwatawatan'olo miwatawata. Anao koa nagnano raha tsara. Eo tsisy olo mivolagna. Magnino zay tsy mivolagna maître Hanitra? Nagnino zay tsy mivolagna minisitry ny énergie? Zay mahatsapa mba fa nisy fiovagna ny délestage, ny resaka rano, mba nisy fiovagna. Izy tsy tsy cinquante na soixante dix na quatre vingt dix pour cent na cent pour cent fa izy tsy lavitry. Azonao? Hoe anao mitolona reto mais oh Gasikara za agnambaranao meme reo mena lamba fehiloha mena volagninao reo bandeau rouge baka ho anareo. Aleko ny faritra atsimo parce que reo baka faritra atsimo any baka maro agnatin'ny bandeau rouge io. Aboaha vidéo Reo koa ny tolona niaraka tamin'ny mpianatra ny université ny Manday a Toliara hoe fa regny bandeau rouge ny tolona ta Toliara. Aboaha. Ampizahava. Hmm? Aboaha. Ampizahava. Agnisan'ny nagnano bandeau rouge sahy niseho vahoaka ary mbola niseho vahoaka tagnatin'ny andro vitsivitsy Zoky Lapoly Rasimanana na hoe Rossy. Teto izy nagnano bandeau rouge. Faharoe za teto nagnano bandeau rouge. Fahatelo zandrilahy Ismail nagnano bandeau rouge teto. Fa reo nagnano bandeau rouge mivolagna reo nitolona io to bandeau rouge taia? Du salon. Mpianatra, tanora, notronin'ny vahoaka no nitolona fa tsy anareo. Eto tsisy fankahalagna olo. Gasy samby gasy atsika zandry. Fa aza aza miravoka raha tsy nivonenareo. Aza magnano ke ah za man namono hafa ny namono voay, anareo nde ravaka nifiny, quelle heure koa. Miravaha raha nivonenareo, fa koa nareo fo Razozo igny tsy navoka anareo teo. Ary za mamaly anao amizay le zalahy raiky le nivola ah nareo andafy agny, oh anareo diaspora agny. Aza adino tantara. Mianara tantara. Soa fianatra. Firy mois, firy semaine, firy jours ny mpianatra diaspora malagasy taty andafy tamin'ny 1958 nanaovana signature 14 octobre 1958. Ndao zava tantara. Tahiry ro nagnano signature izy. Tahiry ro nitaky le fahaleovantegna taty ivelany. Dia ny diaspora zegny. Zay ny taritiny ray aman-dreny mandriam-piadanana izy Philippe Ratsirana. Tapaka ny hevitro tamin'izay fa hoe ndao fa amiagna anareo le raha tadiavinareo atao ny soniaviny niaraka tamin'ny Général de Gaulle zay nanao déclaration 14 octobre 1958. Hmm? Mais anao journaliste Gascar, anao magnadiso tantara. Hmm? Tantaran'izany 47 zany misy an'ny Mifelomena, ny VVS, ny Sadiava sy ny forongony. Fa tsy anareo nomoaly fakomoaly misandoko raha tsy novonenareo nareo boko miravaka nifiny. Quelle heure koa. Zehe diaspora taty ivelany nanakoako eran'izao tontolo izao nanome hevitra reto zandry tanora na voageja mafy tamin'ny fitondran'i Razozo hoe mitsangana nareo zandry fa potiky ny hoavinareo. Fa koa nareo tanàna ao fo Raha Jojo io toa sisa ankizy naty. Parce que nareo fodiny vava. Azovy taminareo nasaky nitsangana to. Niangana voakofy, niangana voakofy. Ndeha nareo ndeha lakoron'ny dadanareo tarifo sakanandry Tojo colonel tsisy masaky mamaky. Fa mpianatra ny tanora ny tron'ny ray aman-dreny sasany namakivaky ny Analakely sy ny forongony, namakivaky Diego, navita nitsangana, namono ny aigny nany, nahafaty aigny ny zanaka aman-jafindrô, mba hoe hialagna amle figadrana. Anareo nisy nasaky ny vola? Hmm? Ndeha za koa tam place-nao, Gasikara, Fensoa. Megnatra za raha volahinao zandry. Mahaiza megnatra ingahy. Mahavy antsika olombelogno misiky tsy magnano karaha fitafin'ny biby, biby tsy mitafy noho ny fanagnantsika olombelogno hoe hegnatra dia antsika mitafy. Impiry nareo t'Antananarivo tao? Oh ilahatra eh! Oh opposition eh! Oh zegny hoe eh! Aleo saky mitsangana. Vava be. Nefa tsisy raha navoaka. Zay ny tolona tamin'ny andra taloha. Mbola zay jeune karaha anareo. Zay ny tolona. Tamin'izany andro izany, hoy izy ny Apôstôly, Ambarako tantara anao, ndao mandeha amin'i Ambariobe io. Ndao magnontany amin'i Ambariobe io. Zany tantaran'ny 1982 t'Ambariobe zegny. Bandy efatra fo zay nitariky grève t'Ambariobe tam'zegny. Nianatra t'Antananarivo tao jiaby zay efatra io. Tsisy communication téléphone ty. Tsendriky nisy internet zegny taratasy zay boka Antananarivo nandefa taratasy Tambariobe. Ho avy e, ho avy roa e, ho avy roa e, ho avy le force tsika e. Mpitondra tambariobe teo tsisy na eo hoe ho avy zahay. 11 heures 30 vitinay mandeha port ny Ambariobe. Chef district Mandriampiadanana izy. Mevalignitry. 11 heures 30 matsagna zay midriky Ambariobe. Tsisy olona agnapo hoe reto anie lohan'ny lianina korontagny parce que mafy raha nahazo vahoaka ny Ambariobe 1982 zay sao tsy hainao ampidira agnaty tantara. Natanjaka Ratsiraka. 82 zegny, natanjaka Ratsiraka ambarako anao. Fa zay tsy navozo. Andra tsy nampoizin'i Ratsiraka zay nitsangana Ambaribe, biby masiaka napetrany aminay Ambaribe ny samboriny. Azovy, mivaninitry. 11 heures 45 izy ravagna 12 heures Ambaribe, amy district ambany ary Ambaribe regny. Zay tsy nila raha maro taminazy. Question roe fo ni-poser-nay taminany, na tsy ekenao raha volagniny Ratsiraka io na anao miala tay la route. Izy mbola niodikodiny bon anao tsy anao tsy tsisy valianao rô roe io alefa. Moment zay mikoragna aminazy amy bureau nazy tagnambo tao, amy district tao. Vahoaka ny Ambariobe jiaby fa feno tambany teo. Vahoaka. Zay tsisy telefony, zay tsisy internet. Alofa ao eh! Radio trottoir, radio ny arabo. Ndao tania Ambaribe. Efitra fo zay. Mihobahoba amizay Ratsiraka t'Antananarivo. Ah, vaky korontana Ambaribe eh. Nadosondreo am place ny le zalanao. Tsy nisakin'i Ratsiraka nanomboka 1982 mbariko anao zandry gasy. Nandia Ambariobe mandeha am-piadanana izy hitaha ny fianakaviany ziska niana Marentety. Eritrereto an, 1982 ambarako anao zegny. Ke anao mivolagna fa oh zay ny korontana, n'ino korontana nataonareo? Ino? Olo mikorontana agnatin'ny tôbily quat-quatre, olo mikorontana agnabon'ny moto, io président ny assemblée nareo io agnatin'ny quat-quatre, izy io mivola fa izy nikorontana, nikorontana zay tsisy nandeha quat-quatre reo mpianatra reo. Sintrana koa adinoko agnaran'ny drako igny bôka nitadiaviko agnaranany igny. Tom Raider, zay boka ataoko agnaran'ny drako igny agnabon'ny quad igny, blindé be igny. Sintrana koa Tom Raider mba haiko nikorontana. Fa koa nareo, koronta by la casse donc. De tsisy Za am place nao zandry gasy e, conseil omeko anao zandriko, aleo ataoko zandriko anao parce que anao koa ataoko zanako, karaha magnambany anao loatra za. Za magname anao conseil zandry, aza miditra am politiky maloto, ary aza ampidirin'olo agnatin'ny politiky maloto. Fa ho ratsy ny carrière nao marefo ka mare. Koa 91 nandeha taty ambarako anao zandry gasy. Ambaraiko hoe azovy tanora tafiboaka natao irakiraka tamin'igny. Zava olobenay kobesy. Ino raha nataondreo baka Antananarivo kobesy ta aéroport Rachard. Zahava Kotity, paix à leur âme. Ino raha nataonareo Kotity taminay tamin'ny faritra avaratra tany? Donc anao koa mizaha tantara hoe tolona les cinq révolutions natao ta Madagascar. Numéro d'abonnement déconnecté. Ambarako anao zandry gasy, taretrina Fiemanga Diego io. Tsy nianina omaly nitakianay zany etat federal zegny. Izy koa olobenay igny tsy narongagna anareo teo noho ny fitiavan-tegnanareo tsy nampandroso Madagascar fa ela Madagascar nandeha lavitra azovy mandriampiadana izy ary izy mitaha zay he mizaha zay vahoaka ny avaratra indrindra zay zanak'Ankarabe. Albert Zafy. Taia place nisy antsika tamin'ny Albert Zafy nitondra. Azovy amizay nisy alahelo kanigny tamin'igny araka volagna président ny PAN hoe alahelo kanigny an'i zalahy ry fa ny an'i Ratsirahonagna alahelon'ino nandongana nagnanaovagna apaisement ray aman-dreninay zay nitondra hatsaran'i Madagascar andeha lavitra de hoe entiko miakatra ty firenena ty. Mianara tantara zandry fa aza ribiriben'olo frera. Dia volako lava ho anareo, lalao mbola ho ela. Nefa vita. Naka fanambarako ny sakramenta ambiasako zao sakramenta fahafatesana. Ndagnahary mamono za za ravoravo, olombelogno mamono za za afaka damby. Dia eto za mitodika aminao, aza mirafika nifiny raha tsy onenao frera. Anareo vola, modia aty anareo, magnino aty, hay! Zahay managna zom-pirenenanay aroe, tia hody zahay mody, tsy tia hody zahay zay tsy mody. Zahay io tsendriky teraka. Zay fa vazaha. Olobenay tsendriky teraka rô fa vazaha. Dikan'izay dadinay tagny dadilahinay tagny vazaha. Hainao agnarana grivasy izy? Diego zay araiky fô anao mahita nom de famille grivasy. Anao amizay koa ty za zao avy andafy aty fa anao mahita maro. Donc zay k'aza menomenasegna, oh modia, oh zegny hoe, oh aty, zay koa ty hody zay mody, zay koa tsy ty hody zay tsy ty hody, zay moa forcenareo hody. Zay mandeha any koa zay tsy mangataka association karaha ataonareo mangataka fanampiagna hoy izy le député araiky igny amin'ny assemblée ao mangataka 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 fo tsy hain'biagna farany mangataka anareo. Ah, io tsy gasikara feno soa zegny, agnaranazy gasikara bien plein. Ke zegny izy zandriko gasikara, aza antsoritin'olo amy lamboridy hoy zay tsy mikoafy, hainao lamboridy zay sa tsy hainao koa, sao tsy hainao koa bako. Lamboridy zegny hitanao vy, vy ataondreo amin'ny agnomby eto igny, amy tadiny agnomby mandalo eto igny, le antsoritigny agnomby gosty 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 drrdrdrr brrr bo bo bo, igny no atao hoe lamboridy, aza magneky antsoritin'olo amy lamboridy frera. Za nagnambaranao reo anie teto, jusqu'à niany amarekiama za mbola MFM. Rango izy MFM MFT za fa ni-termine olobeko tao hoe donc za tsy tsy commandin'olo amy politique wala tsy antoritin'olo amy lamboriny politique mahazaka tegna za politique parce que za nampianarigny politique. Fa za tsy commandin'olo am politique maloto io. Sao tsy hainao zandry gasy. Ho avy za. Azafady, azafady, azafady. Ya, andeha hiboaka reo manafy regny bôka. Satria reo nangataka papier-n'ny tômôbily. Donc. Za tsy komandin'olo am politique frère, boko za tsy afodin'olombelogno karaha za am vavako. Raha koa tsy manjary volaniko isan'andra, volaniko baka ampisy jery ny magnano tsy manjary. Fa raha koa manjary, za tsy hitanareo mivolagna. Hitanareo président Michael? Aminakahy za personnellement za mahita raha ataony tsara fa za tsy mivolagna. Haiko izy magnano raha manjary fa za tsy mivolagna. Fa nareo mivolagna fa zay mpanao politiky, ah zay miaro ny marina, miaro ny marina anareo deux mois, izy vao navy eo nareo fa magnano blablablablabla nefa ny araiky iny teo 16 ans. Nampiana anareo tsy fihinana, nandrava fanagnanareo, nandiandia fomban-drazagna anareo, en plus anao pre minisitry ny communication et culture, anao zao navy eo, mba ino hetsiky culture nataonao gasikara? Mba ambaraza, am maha minisitry ny culture anao, ino hetsiky ny culture nataonao, fa firy fa firy mois anao navy eo? Talohan'ny Razozo nirongana, za fa nitaky teto hoe ampidiana amin'ny agnarany tanànanay. Zegny maha culture ny culture, norobatinareo agnaran'ny tanànanay jiaby. Or zay aminareo agny zay tsy mandroboka agnaran'ny tanànanareo. Zay tsary nagnano hoe ka ah Ambatomalandy, zay tsary nagnano ka hoe ah Ambatojoby. Fa magnino ny ro batinareo? Nitaky raha zay za teto mbola fa ministre CV Maïs Maradona vola miranty. Nitandrignesana tsy nitandrignesana. Anao zao navy mba ino? Resaka culture mba nitsangananao. Anao niaraka nipetraka quelques jours après za nagnambaranao zandry gasy. Ô zandry e! Raiso ny andraikitrinao resaka fagnaboahagna hira fa trop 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 hiran'ireto zandrikely tafara reto asaha asaha misy olo maventy anie mitandregny la musique gasy e! Est ce que nalainao andraikitra? Tsy nalainao parce que Anao mila rythme amindreo. Ny raha nameky anao, ah bonne année malagasy, zay mijery bonne année malagasy. Bonne année afaka mare io nahazatra nahabe zay e. Fa zay kazakadalena. Ampodiko anao niany amizay en tant que anao ministre ny culture, ampodiana agnaran-tanànanay avaratra agny andrefa avaratra agny ny robatinareo io. Ampodiana fitenim-paritra amy l'école, zegny no tokony nataonao fa tsy andeha hoatahota raha tsy raha tsy hainao ary. Azafady zandry gasy e. Zay reo, reo zay, reo. Mitolona. Mitolona an'ino anao? Tojo mamody vavanao sanandro t'Antananarivo teo. Sakinao namaky tojo. Ny tologno nataonareo mitaky 13 mai. Zay moa mijery 13 mai io. Zay koa tsy mijery 13 mai io. Biafinareo io tsy biafinareo zay tsy mijery io. Aminay Diego agny tsisy 13 mai zegny. Toliara agny tsisy 13 mai zegny. Tamatave Fianarantsoa Majunga tsisy 13 mai zegny. Fa aminareo ao fa misy 13 mai. Mameky anareo io. Handotovanareo ny Malagasy jiaby. Io boka mampabe foagna anareo 13 mai io. Atao biby fampatahorana, fangalagna fotaka magnena akoho zegny 13 mai. Zay miasa aloha amy 13 mai nareo io. Ndre zanakanay asidinay, havanay tanàna araiky aminay namoy ny aindreo, nandatsaka liondreo, fitiavagna tanindrazagna toy tsy asianareo fôtony. Izy no volagnin'i zandry igny tam concertation regionale igny. Azovy aminareo ministère am gouvernement io zao mba nahatsapa tegna nitsangagna hoe asiagna andro ray fanginana ho an'ny mpitolona. Hoy izy sareraka mahery zay. Ndraiky nataonareo, ndray nareo amin'ny assemblée ao mivory na amin'ny sénat na nareo amin'ny gouvernement mivory. Mba nasianareo andro ray fanginana ho an'ny maty ho an'ny tanindrazagna 2025. Aboakanareo mivola fa hoe ah zay ny tolona. Ny tolona ino? Zay ny tologno taty. Izy koa mety ampivolagny place de la république ny Paris nampivolagniny aminao. Vieux port ny Marseille nampivolagny taia tany tsy nisy tolona ta tandafy taty. Europe surtout. Zay tsy nisakanan'ny polisy zay na CRS. Ndre anareo mangataka autorisation fa azovy préfet ny Tananarivo igny, général Angelo tsary nahazo anareo. Anareo volanareo ny tolona. Hoe ah fagnaragna lalàgna, lalàgna nino? Zay ta Diego tagny zay tsy nangataka autorisation. Anao koa ny tolona, raha tokony nataonao voalohany zandry gasy, tamin'ny tolona io nanomboka, nanampy reo telo mianadahy. Regny olo haiko ny tolona ary nitariky tolona voalohany t'Antananarivo. Baba, Gang Basta, i Alban, Ranabavy Clémence, Ranabavy Lily Rafaralahy. Tahiana reo député nTananarivo tamin'ireo nilanja niravaka jiro ny akoho ndraiky nitariky jerrycan jaune igny ndraiky taratasy ireo nandeha tamin'ny Sénat. Tô nareo, regny olo haiko nitolona nefa ny mampalahelo fa regny tsy mahazo place. Regny tokony mahazo place fa tsy anao tsy nitolona los ministre ny serasera io. Serasera nga no betsaka any. Serasera ampivolain'olo, antsoritin'olo amin'ny lamboridy, lasa miteny de mandeha mivola. Raha tsy asa e, sintragna koa za. Ary izy nitolona. Bon, tsy andeha labozia ndraiky mega tsika io fa igny olo fa mamo ampamamoindreo mipesaosy eo. Ke aleo boka tandrignesantsika hely raha nivolagny tamin'ny amaragnako amingahy Gasikara Fenosoa na i Gasikara bien plein. Manaiky rebireben'olo tsika, omena vary kely. Oh! Hehe. Atsika hitsinjaka aloha ndao ary. Ndao ary atsika hitsinjaka. Soma misaoma atsika eto ny ambesa anareo io edy e, za boko hivolagna raha ataondreo io baka. Connecté à nouveau tableau. Voilà. Hehe. Za mampizaha anareo. Manaiky rebireben'olo tsika. Manaiky rebireben'olo tsika. Omena vary kely, omena vola kely, omena zavatra kely dia iny ny atao hoe fanakonana ny fahamarinana. Fa izahay ireo, tadidio ary jereo daholo ny tarehan'ireo olona rehetra miaraka aminay ireo a! Fa izahay androany tsy menatra. Ireo izahay ireo. Avory Facebook izay, avory gazety izay. Ireo tarehy rehetra izay hitanareo aorianako ireo, miady ho an'ny fahamarinana. Bandeau rouge izany, izany no nasany namaky batsirana. Misy ny matahotra gagazo fa. Za tsy resinareo. Allo, ampiasao koa pretador ingahy Rajoelina napetrany aminareo io. Zokibe tsy voafodinareo amizegny. Aleo tsika tandregny Gascar bien plein. Manaiky rebireben'olo tsika, omena vary kely, omena vola kely, omena zavatra kely dia iny ny atao hoe fanakonana ny fahamarinana. Fa izahay ireo, tadidio ary jereo daholo ny tarehan'ireo olona rehetra miaraka aminay ireo a! Fa izahay androany tsy menatra, ireo izahay ireo. Avory Facebook izay, avory gazety izay, ireo tarehy rehetra izay hitanareo aorianako ireo. Miady ho an'ny fahamarinana. Bandeau rouge zany, zany no nasany namaky batsirana ny tsy mety teto amin'ny firenena. Misy ny matahotra gagazo, zareo tsy natahotra ireo, ireo Frelot, ireo ry Christian Tabera, zay tsy matahotra an'izany satria hiady ho an'ny fahamarinana no hahatongavanay eto. Ka aoka tsika tsy ho voafitaky ny Facebook, aoka tsika tsy ho voafitaky an'ireo orange izay mbola mihelonelona eto Madagasikara. Ary androany dia ambaranay fomba ofisialy, handray fepetra izay ny mahakasika an'ireo compte fake, handray fepetra izay ny mahakasika an'ireo solombavambahoaka izay mbola miray tendro amin'ny orange sy ny forongony, handray fepetra izahay mahakasika an'ireo rehetra izay naloan'ny vahoaka eto Madagasikara. Tsotsotso Ragasikary Kirisimasy ô! Kirisimasy mama! Andray fepetra. Zegny raha ndeha ataonareo zay, zay tsy voafodinareo vava. Ary zay ho avy. Zay ndeha any koa zay tsy ndeha makorontagna anareo. Zay avy zay hagnano vacances-nay. Vita vacances-nay zay mody. Fa andre fepetra zay ho an'ireo compte fake, ho an'ireto. Oh! Tiako mamaly zany ao Gasikara. Ary tiako antsika mirahalahy magnano face à face. Ndao mipody amin'ny Real TV anao angataha émission ao tsika roe lahy. Meme anao mangala mercenaire anao tsy haiko n'ino aby reo ndesana manao. Za tsisy olo ifasako. Ko mbola face à face. Hum. Anao moa aza anao moa olon'ino? Anao mandinika mitampodoha karaha mba biloha misy magago eto ianao io e, aminay avaratra agny olo koa misy magago zegny, hoy zay hoe ah misy mokondoha laolo egny, misy fagnahy amizay, anao misy mokondoha lohanao kapoty. Normal président mizara vary fôtony asara. Tsy hainao masara zegny. Anao karaha mivola anao mpikabary oh anao zegny hoe ny malagasy. Normal président nandeha nizara fôtony asara asara. Mba anontania edy reo mpiaradia aminao baka atsimo volagninao aby reo. Nizara an'ino reo tamin'ny vahoakan'ny atsimo? Mba ambaraza baka. Mba anontania io zalahy mpitariky orognonao io baka atsimo ao io. Mba nitsangana izy tamin'ny raha nandalo ta Benetsy. Mba nitsangana izy raha nandalo t'Andaboly. Nitsangana izy raha navoa vahoakan'i Toliara. Oh Gasikara, aza ataon'olona escalier zandry. Ampodiko aminao, koa io maloto aby reo namanao am politika. Anao tsy losy lavitry frère. Tsaroanao volagna zoky be mare. Azovy olo tsy mikonaina amindreo olo reo faritry Toliara. Magnino io tsy masaky mandeha Toliara? Ambara izy baka. Tsy 18 taogno zavatra nahazo vahoaka malagasy. Drone rafarinareo baka russe, bala basy rafarinareo baka russe. Zay fampandrosoana, zegny ma raha nitakian'ny vahoaka tamin'ny 11 au 14 octobre. Ô Gasikara e, ambarà olonao io, mikomandy mandidy anao io, magniraka anao io. Fa lany place baka anao zao. Tsisy olo mankaty anao anie Antananarivo e. Lasa anao mankany Antanindrana. Mitady place ndray hoe mitady biz. Mitady buzz ho anareo zegny. Za tsy mitady buzz, za miaro vahoaka malagasy ary miaraka am vahoaka malagasy. Ndao anao aminay avaratra agny. Atsika roe lahy mitsangana atsika avaratra aminay agny. Manomboka be manomboka be mazava ny sambirano jusque Babomba. Za mbola masaky magnano pariage aminao atsika roe lahy firy pourcent nao firy pourcent naka. Mbario be. Meme Majunga za mbola masaky magnano pariage aminao. Meme Toliara za mbola masaky magnano pariage aminao. Tamatave tsy volagniny. Politique tsy pesos zandry fa crâne. Maso mizaha, jery mandiniky, vava mivola. Fo mampitepo izy. Ampianariko anao tsy ao tsy hainao. Oh mizara vary. Anao marary jery vraiment. Asara ho avy, normal. Azovy président tsy nizara vary teto Ambaraza. Azovy, meme Tsiragnana zegny, meme Ratsiraka zegny, meme Zafy Albert zegny, nizara vary koa fa sara. Mitsinjo vahoaka koa fa sara. Anareo andeha hagnano ino? Andafy tanindrazana? Ry Base Toliara intelo niova agnarana. Toliara Sandy, navy bakao Base Toliara, zao izy andeha ataonareo ino? Vary Mada, vary boba. Oh zandry gasy e! Aza miteniteny foana. Logique izy mizara vary. Ary za sur personnellement ary za matoky misy olo ankoatran'iza manohagna izy mizara vary parce que asara ho avy nde anareo Antananarivo eo mitsabo vary mbola mahay hoe asara vary zay ijaliagna Madagascar. Anao olo mizara vary nio Ty olo baka aia ty? Baka Bimapè? Aza maheky rebirebendreo anao président Michael fa reo olo avy am volana ingahy Siteny hoe alahelo kany, alahelo, ireo indrindra no malahelo kany. Parce que le place tadiavindreo tsy azondreo ino amizay korontahindreo ny assemblée korontahindreo ny aty resta mijoroko anareo io misy volagna n'olobeko zay taminay tagny tankarabe tagny tabekola tagny olobeko io mandriam-piadanagna izy hum I dadilako fa za mikaiky izy valy izy mikaiky za valy. Valy e! Oh valy hoy za. Matetiky nambarany ny mpagnakorontana dia ny olo-bado. Zao za mi-confirmer raha io. Tsisy olo mpagnakorontana koa tsy olo-bado. Ny mpagnakorontana marigny ny olo-bado. Keller koa 17 taogno zany andesin'i DJ, avy koa magnaraka eo zany de andesin'i Mpantsakarano. Azafady, na be na tampo fa tsao matsiko tsisy andrany mamy. Atsika vahoaka, atsika mandinia. Fa nafaka tagnatin'ny gadra atsika 17 taogno. Aza magneka kadalen-dreto mpitiraoaka reto ny politiky reo fa reo le hoe mpitiraoaka manimba laka zegny. Reo tsisy velon-tegna hamelomagna vahoaka fa reo ndeha hamelon-tegnandreo parce que Zamandreo, zokindreo, bababendreo migadra Maurice, tapa-dalan-kaleha reo ka migoagagoaka karaha kapoaka moraba latsaka. Mizaravara. Anao mahay tantara? Tamin'ny andro Antsiranana zay nisy hira atao hoe Gasikara tsy magnafitry varan-dafy. Tsy anao o! Madagascar tsy magnafitry varan-dafy nefa mbola anjara vary koa fa fahavaratra. Asara plutot azafady. Normal izy nagnano io. Agnatin'ny deux mois Président Michael nahavita nampiditra groupe am cure. Ndray tsy cure jiaby fa ho avy. Deux mois izy mipetraka. Olobe nareo 17 taogno, moteur maty baka Pakistan, nandeha nampidirina eo drodroiny sira tam port ny Tamatave, natao nagnanaovagna tambitamby Torekunda nampangaigna Antananarivo na avy eo moteur zagna Poitry Poitry vola ohatrinona nariagna an-drano tamizigny moteur aby regny nefa raha. Zava président. Izy nijoro sy nandeha agny miaraka amin'ny moteur maventy. Installation fambesagna Alhamdoulilah Rabbil Alamin. Fa nareo nino? Kobaka am-bava? Miseho télé, miseho Facebook. Abôkô nareo tsy matanty. Olo tsy matanty magnaraha tsy manjary eto bôka tsy madigny volagna am Facebook. Zegny anie raha misy eo e. Ndeha nareo nareo samby anareo amin'ny assemblée ao fa ataon'olo fitokisana. Miady an-tragno. Ke za mivola aminao Gasikara bien plein. Tsinjova ny hamarenao koa mbola te hagnano politique zany fa aza be kony bado. Fa anao ndray koa hitady pesos? Miaraha mibado reo fa reo bado reo misy pesos anie. Fotony bababendreo Maurice ao. Tsy hay maty tsy hay velona. Ndre Andapa fa, ndre Marovoay fa. Mitsabo vary e! Mbola sahisahiragna koa fa sara. Ke hoe aza da aza magneka kadikadale. Ke vahoaka zao ndeha agneka kadikadalenareo. Mamalia boka anao zalahy. Vahoaka magneka kadikadalenareo folo tamby tolo taogno teo tsisy raha nafoaka anareo. Namanay ary tohananay minisitry ny justice taty andafy taty ne igny namanay niaraka nitologno taminay teto igny. Hein, zahavo ao izy io. Ko masilamy fa ho avy koa nareo mikorotana. Nareo raha pitraoaka kely fa manimba laka zegny. Zegny ivolaniko anareo hoe anareo le hoe mena gigony politiky tsisy raha anteherana aloko andrefa. Mais zay boka raha volaniko, 16 ans Rajoelina nandehandeha tampon-dohanareo jiaby tô. Nareo nisy nasaky nivolagna. Impiry namadiky palitao sy hiteny. Mba anontanio tompony. Teteky hamadika kravaty. Amaray mbo hivadika koa caleçon donc tsy haiko. Chaussette jiaby fa mivadika. Zegny olo andeha teherigna amy politika hampandroso Madagascar. Asara ho azy. Drone raha nafariny baka Russie. Basy raha nafariny baka Russie. Zegny raha ndeha ataonareo cadeau de Noël. Fin d'année ny vahoaka malagasy. Zay nibaby ny tsy fibabiana 16 ans. Asa zovy amizay aminareo zegny ny hoe Tsy maty voalavo an-kibo. Azovy nagnapetraka premier ministre io. Tsy za, tsy Joakim, tsy Fabra, tsy Zoky Lapoly, fa anareo, fôtony ino, mpiray tsikombakomba aminareo le PM. Vao niaraka nagnano annonce hoe filany PM, vahoaka malagasy jiaby mivola ah! Niala goatra nandeha te. Fotony olon-dry Ravatomanga io PM io, olon-dry Ntsay Christian io PM io. Normal nareo nagnapetraka izy, fotony nareo nino taranaka Ravatomanga. Tsy maty voalavin-kibo. Malahelo boka nareo, babanareo, zamanareo migadra Maurice ao io. Ça fait mila korotahinareo amizay, magnano pitraoaka mandroboka laka. Fangalagna fôtaka magneno akoho fo ô mitia tanindrazagna ô zegny hoe moa raha tsy tanindrazagna tiagny azafady zandry gasy e alefaso lavitra vision frère mba manam-pahaizagna ihany anao fa tsy olo bado tsisy diplôme ary mandeha mankadala anao. Basy fa tsy anao ndraiky vangoina aretigny tension koa anao torana ao koa. Donc mipetraha am place maha ministre anao fa aza magnano ravakan-draha tsy novonenao. Azovy amindreo tanora nitolona, niady, namoy ny vady aman-janakandreo, niaigny tagnatin'ny bombe lacrymogène, mba namenareo place jeune reo. Azovy, azovy jeune, mba namenareo place. Igny volaniko, Tom Reuter, i viavy tam quad igny, igny olo tokony namenareo place igny, parce que igny nitolona. I azovy zandry igny, Kolo, tsy haiko kolo, tsy haiko kolo, tsy haiko zandry mivavaka nandatsaka dranomaso nangataka rad tam reniny igny. Regny olo tokony zahavanareo place regny. Fa tsy ry gasikara olo tsy mitologno. Ndray izy vao fanojy Tojo colonel Tojo izy fa. Or izy amin'io député. Ny any izy minisitry ely ary wawawawawawawa oh ataovy am zokibe fa anao re hoaniny zokibe jusque am taolagna anao. Ambelatsika izy mangala fahignana anazy managna droit mamaly anao monsieur le ministre ny culture sandoko. Ampodiana agnaran-tanànanay anao koa ministre ny culture. Ampodiana am fomban-drazagnanay taninay na lafiny Rajojo sy ny forongony. Tany masina rô igny, zegny ny asanao am maha ministre ny culture anao. Nosy Mitsia, Nosy Ranja, Sakatia, Pasindava Nosy Faly, Ambavinantegniny jiaby regny tany masina, tany fijoroagna, tany fisaigna, regny tokony tsangananao, ihoatahoatanao, ampodinao aminay tompony. Fa tsy bandeau rouge. Anao bandeau rouge anao. Ajapaha ho anty mahory mahay izy. Bon, hiditra amin'ny sujet magnaraka atsika, miambigna atsika mamaly izy, valiako izy koa, ambavako ambavanao. Roboka nampidriky Imara, Mapara, Salopara, Qatar, tsy haiko nino aby reo amin'ny assemblée. Anareo zao koa mizaha poste stratégie jiaby. Irmar, Mapar, tgv parce que reo samby reo reo samby reo. Azovy nampitsangana Irmar, Mapar tsy haiko nino amin'ny assemblée ao. Tsy anareo. Miala amizay nareo samy miala amboetry. Marigny raha volahin'ny député Rajerison Antoine. Atsika boka hitandregny raha volahiny, abokeo za magnambara anareo hoe karakôry fandehan-draty. Député Jerison. Loso atsika. Aloha tsy disadisa e, tsisy hoe iza miady amin'iza na iza ary tsika tsy miady amina olombelona izany fa ny antsika fotsiny efa fantatrareo hatramin'izay hoe isika mahintsy ary isika manambara mazava satria tia an'io mangarahara io tsika dia rehefa misy zavatra hitantsika fa tsy mety dia avoakantsika ho fantatra ny rehetra. Ny olona hamoha antsika an'ireny zavatra ireny tena avy eo tsy maintsy hiaro tena. Tsy maintsy hiteny izy hoe tsy nisy an'izany, tsy nisy an'izao sy izao, fa nisy ilay izy, tena nisy io zavatra io. Ny tiako resahina amintsika fotsiny dia izao an, zavatra efa hitantsika aloha izany hoe ataon'ny président ny assemblée nationale tena mametraka ratsa mangaika tanteraka izy. Raha tsy hiteny fotsiny aho hoe ny directeur de cabinet an'i Dada izao tafapetraka président ceni amin'izao fotoana izao. Raha tsy hiteny fotsiny tsika mahita any anatin'ireny concertation ireny. Raha tsy hiteny fotsiny tsika manana problème mitory ny thème mahakasika ny commune urbaine Antananarivo ary tsy ny mankaty ary lava fa ny mametraka an'izany rantsana izany ihany koa ao anatin'izany. Eto indray tsika izany izao akatoko izao fiafaran'ny ataontsika hoe session ordinaire ny assemblée nationale izany dia mamoaka an'iny taratasy iny ny HCC hoe azo atao tsara ny manangana groupe parlementaire dia tonga dia nihazakazahana be. Saika ho atsangana androany izy io ary filohan'ny Antenimierampirenena mihitsy miantso solombavambahoaka maro ahafahana manangana an'io. Iza anefa no ao anatin'io groupe parlementaire io? Mazava ho azy fa fantatr'tsika fa misy an'ireo député IRMAR, misy be dia be izy eo anivon'ny Antenimierampirenena sy ireo député indépendant. indépendant izay niaraka tamin'ny fitondrana teo aloha ireo ihany no avondrona indray mandeha, izany hoe tsy miova ilay izy izany fa ireo ihany no avondrona indray mandeha hananganana an'io groupe parlementaire io. Araka ny voalazan'ny constitution antsika anefa dia izay ataontsika hoe tohizantsika araka ny voalazan'ny lalampanorenantsika anefa izay ampiasaintsika hatramin'izao. izay nasiana fanitsiana tamin'ny fahafito volana novambra 2010 dia milaza manambara mihitsy ao amin'ny article 103 ao fa azo atao tsara ny mandrava governemanta manao motion de censure amin'ny alalan'ny roa ampahatelon'ny solombavambahoaka. Izany zavatra izany tsy azo adinoina, marina fa nisy avis ihany koa navoakan'ny HCC mahakasika ny hoe fanafoanana ny andininy sy zavatra maromaro samihafa fa ny tsara ho fantatrareo dia ny taratasy Taratasy ihany koa no manafoana azy rehefa avy eo rehefa tonga ny ady. Dikan'izany hoe tsy azontsika antoka mihitsy. Satria nahoana hozy isika ao anatin'izay fametrahana ny rantsany rehetra rehetra izay, any amin'ny ceni, any amin'ny concertation, amin'ny rafitra rehetra rehetra, dia tonga eto amin'ny sehatra handravana ny governemanta indray izany, dia hametraka PM rehefa avy eo, dia hapetraka ny minisitra rehetra rehetra, dia hapetraka indray ny chef district, ho apetraka ny drain, ho apetraka daholo ny rehetra rehetra. Ka tsy averina amin'ilay fanagejana taloha moa izany, ho apetrany hatramin'ny sefom-pokontany ny dikan'izany. Ka hoy izaho hoe, mba tsy hahatongavana any amin'ny zavatra sahala amin'izany androany, isika dia miteny hoe tsy mety io zavatra io, ary tsy ekena io zavatra io satria miverina amin'ilay geja izay efa niainana taloha indray, ary ireo olona handrafitra an'io groupe parlementaire majoritaire io dia ireo IRMAR sy indépendant niaraka tamin'ny fitondrana taloha ihany. Fa inona moa izany fa tsy dia miverina indray le le fanjakana teo aloha fa amin'ny endriny hafa fotsiny. Raha izay ny azo ilazana anazy an, ka raha ho antsika ny tolona, ho antsika tena miady an, dia hijoro hatramin'ny farany tsika ary ho ampahafantarintsika ny hoe en danger ity firenena ity, zava-doza be io raha ohatra ka tanteraka sy hirosoana eo io zavatra io. Ianao zany tena mandà tsy tokony hoe handravana ny gouvernement nefa roa volana ny fe-potoana nomena azy ireo, manahoana mikasika an'izay? Izaho tsy mandà ny handravana ny gouvernement fa izaho kosa mandà raha ohatra ka hanaovana kajy politika ilay izy ka hoe ireto député izay efa ataontsika hoe nangatahan'ny olona hoe aa i anona alao ny anona sy ny forongony sy ny rehetra rehetra no avondrona ao amin'ny endriny hafa indray fa ravaina fotsiny ilay groupe parlementaire IRMAR niaraka tamin'ilay fitondrana teo aloha, ravaina fotsiny ilay groupe parlementaire indépendant fa avondrona ao atambatra ilay IRMAR sy ilay indépendant dia ho lasa majorité parlementaire dia hanolotra ny olona hitantana an'ilay governemanta sy mipetraka any anatin'ny ministera sy ho apetraka eny ifotony rehetra rehetra eny angamba angamba tsisy hanaiky an'izany na ny tolona teny an-kianja na vahoaka malagasy izay le tsy ekeko fa za tsy miteny mihitsy tsy mikiaka tsy manohana an'iza n'iza mihitsy fa zay tsy mahavita afaka alana izy fa eto ilay processus na le procédure makany amin'ny lalana Diso a! Nosakanantsika dieny zao mba tsy havery an'ity firenena ity. Zay zany no tanjontsika. Inona ny soso-kevitra, inona ny soso-kevitrao amin'ilay izy mba hialana amin'izao disadisa izao? Ny ahy ny soso-kevitro moa efa niresahana teny amin'ny voalohany hoe isika mba mba hivoahantsika ao anatin'ity tolona madio ity ao anatin'izao ataontsika hoe fanavaozana izao dia Ataovy a, même pied d'égalité ny député rehetra rehetra, aza avondrombondrona ary sy ary izany satria fantatsika foana fa mbola ny IRMAR ange no majori majoritaire ao e, ka n'inon'inona ho ataontsika dia izay groupe parlementaire ho atsangana eo dia ny IRMAR no majoritaire, rehefa hiteny izy hoe tiany anie ny olona atolotra e dia ny olony tsy maintsy ho lasa sy ho tafavoaka ao anatiny eo foana, ka endrika sy forme fotsiny ilay hoe niova ilay anarana. Fa izy rehetra rehetra ihany no tsy maintsy ho ao dia aleo izay mitantana sy mitondra amin'izao ny hametraka sy handrindra ny fandaminana rehetra rehetra. Ho avy ny concertation, aleo ny concertation ny eteny fa tsy izao tsika dia hihazakazaka be hametraka an'izany zavatra izany dia hametraka ny olona eran'ny tanàna nefa tsisy fiovana akory ao anatin'izay. Io tsy tandindomin-doza mihitsy io, tena zarantsika aza, zaranareo aza, mizara ny vahoaka aza. Misy mahasahy miteny, misy mahasahy mamoaka sahala amin'izao. Fa za miteny anareo, tafajoro androany io zavatra io raha tsy navoakako omaly. Efa tafajoro androany io. Efa saika voaantso daholo ny solombavambahoaka rehetra, fa itsika ihany moa tsisy mahasahy miantso ao anatin'ity zavatra ity fa miaraka amiko ny député sy ny namana rehetra rehetra misy miantso hoe zao le ho ataontsika rahampitso a. Dia ho hitanareo eo. Ny atao anie dia fantatra foana e. Ny lasa jerena, ny ankehitriny jereo, ny ho avy jereo fa ny ataon'ny olona dia fantatrao ny zavatra nataony foana dia ho hitanareo hoe iza marina no tena mandainga ao anatin'ity tantara ity satria samy manadio ny tenany izao fa tafavoaka tokoa ilay zavatra fa tsy nikonokonona. tao ambadika tao dia samy miteny izay tiany holazaina fa nisy io zavatra io ary tena nisy io zavatra io ary fikasana hanao an'izay hampihimamba ny fahefana rehetra rehetra izay ny tanjona tao anatin'io fa rehefa tafavoaka ilay izy dia mahay misabadidaka daholo izy rehetra rehetra rehefa avy eo. Mazava volagna député igny, Honorable Rajerison Antoine député ny Arivonimamo. Alexis ihany ny Kotozafy, Kotozafy ihany ny Alexis. Ke eto za mivolagna amintsika vahoaka malagasy, atsika fa nafaka tamin'ny gadra, famodiagna vava, mi-critique n'inon'ino. Fa ireo io mitady hagnano mosquito mirehitry andeha farany ndraiky, zegny ne raha tadiavindreo mianakavy io e. Matoa reo andeha hagnano efa ah! Reo andraisina andraikitra ny Facebook, Facebook ma ny Madagascar? Réseau tsy ny Madagascar Fa satellite ny mpanambola ampiasaintsika Madagascar. Anareo andeha hamonjy satellite n'olo? Anareo azovy? Ne Rajoelina to 16 ans tsy nasakinareo nafody vava. Ary andraisina andraikitra ny compte fake compte nino ata compte déchetterie. Rehefa tsy matanty tsikera le ity de mialà. Raha tsy tia ho azon'ny tsikera, manaova raha tsara. Magnino za tsy mitsikera Maître Hanitra? Mbarabaka, tognona aminakahy eto, azovy ny volagna teto Maître Hanitra. Parce que heny asanazy ny anarany, io tsy bado karaha anareo. Anareo fa tsy vitan'ny bado mbola mamono pesance, olo mamono katy ndraiky mamono dose fa anareo mamono pesance, donc le alahelo kanigny aminareo. Asaraky Drone basy tsy haiko bala tsy haiko n'ino hafariny baka russe. Oh mampalahelo ananakay hoy zandry Hervé. Ny tana Moscou ara ny rava ny URSS. Ino ma mafy Poutine miady Ukraine. Tsisy raha Moscou, tsisy raha. Zahavanareo baka. Alefanareo ologno ry vahoaka a! Anareo nahita Poutine miady am firenena matanjaka karaha izy? Non, izy miady am pays faible. Izy mandeha miankigna am pays faible. Baka angalany fanagnana, agnanaovany angoron-karena. Zegny anie toetsaignin'ny dictateur e, ingahy Poutine. De agny ry zalahy, voahiraka ny babandreo ndraiky zamandreo migadra Maurice, miamagnamagna. Nampiditry basy ndraiky drone. Ataon'ino basy? Ndre dahalo to tsy resinareo. Fa zegny baka, andeha hamono olo koa baka rô zao io. Nagnafatra basy ndraiky drone zegny, andeha hamono olo, ndraiky hangalatra rahan'olo. Drone io magnabo ary magnembagna, mizaha hoe ah ty milalegna ty fa tany tsara, ah ty nosy tsara ty milalegna. Raha nataon'ny babandreo ndraiky zamandreo migadra mauricien, izy no ataondreo. Ino ma le volagna antsika igny hoe Vontiky fontraka. Miala Ambodepy moa reo Ankatso. Iza raha ataondreo iny? Agnisan'ny toloman'ny vahoaka malagasy io resaka communication nanapenam-bavam-bahoaka. Mbola io ndy mpodiananareo. Sitrana zay nidoko tam goatra fo tsy karaha zay nde ampandiavinareo tay. Miala goatra zay nde ampandiavinareo tay. Kelera koa sanatria ny vava. Regnitsika teo i député Rajerison Antoine nivolagna resaka concertation nationale. Zao boka raha ambarako anareo vahoaka malagasy. Tsy haiko Fa za mivolagna matetiky hoe tsy haiko taia l'école politique nianarandreo. Anao koa fa nagnano ny atao hoe concertation nationale, dikan'izegny anao misy projet na constitution. Azavaiko. Ialako tsiny ampodiko volagna anakahy ty. Anontania ray aman-dreny, ialako tsiny, torako double salut nao mon généraly Désiré Ramakavelo. Aitsia za raha misy diso tantaranakahy. Raharahan'ny 75. Nisy natao hoe 12 volaniko isaka faritry tamizegny rô nifidigna nagnanaovagna raha io. Rehefa lany de nandeha le constitution lany Ratsiraka. Rehefa lany Ratsiraka, alohan'ny entre le constitution projet constitution niboaka ndraiky hoe nandeha vote Ratsiraka lany tagnivo tô nisy ny natao hoe referendum. Eny sa tsia? Zegny ny atao hoe ty objectif ny concertation nationale. Hagnamboarana, hagnavaozana, handravana ny tsy nety tamin'ny constitution nisy taloha, hagnampidirana ny tsara, ny mendrika ary ny misy fiantraikany amin'ny vahoaka ny constitution andehanantsika, ahavitantsika mifidy le président ho avy eo. Fa ny rony iny, sarety nandeha alohan'ny agnomby. Nindroa sarety nalefandroa alohan'ny agnomby. Fotony ino? Kaiky ireo le alahelo kanigny. Tsy nahazo place tagnatin'ny 16 ans, tampoko tody tany malemy vahoaka malagasy niady le tolona, reo amizay mila angala raha bory, kelera koa. Eo tsisy raha bory alenareo. Ataova fifindianam-bahoaka, ataova constitution misy fiatraikany amin'ny vahoaka fa aza atao constitution ndry Rajoelina sy ny forongony, anareo ne tagnatin'ny le 2010 nagnanaovagna le constitution e! Nagnino tsy nitoherinareo? Abokoa za matetiky mivolagna eto. Anontania ray aman-dreny, miala tsiny ampodiko ndraiky. Jeneraly Désiré Ramakavelo, ray aman-dreny manam-pagnahy, managna jery igny. Tsisy constitution nipetraka valable au niveau ny Nations Unies koa tsy mbola araiky napetraka ny Ratsiraka. Fa sisan'izay zahavanareo boka constitution. Zava araiky ny publieko teto igny. Ary pro projet constitution naboakan-dry zalahy regny. Misy raha nangatany vahoaka agnatin'izy igny. Atsika mitolona 2025. Misy raha mikasiky fiaignam-bahoaka agnatin'izy igny. Tsisy. Nefa nino ataondreo hoe concertation nationale. Mba ambara zahay da azovy amintsika 33 millions po population malagasy nandray andraikitra tamin'ity concertation nationale nataondreo ty. Azovy tamin'ny vahoakan'ny tolona Ry zandry, zen Z, zen Y, Z sy ny forongony, mba niraisinareo tontolon'ny atka objet itadiavindreo ny concertation zay agnanaovagna le constitution. Aza vandesanareo vahoaka. Anareo ny bado am politique vahoaka ndeha kadalainareo. Constitution nataon'i Rajoelina, fanjakanjakana. Zarazara samy anana. Izy nataony agnatin'ny 16 ans. Nareo navita nandravogna izy. Nareo vola fa nareo nitolona. Hum? Aza, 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 aza ataonareo karaha zegny vahoaka. Zahay managna fitokisana am président-nay io. Fa anareo mpitiraoaka ny politiky ndraiky sojabe ny politiky tsy mety voly lany lio aby reto, no mandroboka fitondragna jiaby mifandimby teo. Masaky efa maty. Ny robatinareo zay président avy eo un mois deux mois tsy avy am raha tiavanareo parce que tsisy hihinananareo avy empêchement avy eo fanonganana oh coup d'état oh makaty makary makatsia makatso oh zeo fa tsisy. Olo mitandregny disco mad zay fa rosom-balagna. Olo zao fa mitandregny le le araiky ry USB. Ndray zoky Paoly fo fa tsy magnano CD, izy fa magnano clé USB fa instrument nany traditionnel, ataova karaha zegny, mianara soa fianatra. Zegny ny tegna filaharan'io constitution concertation nationale io, projet constitution le atao hoe referendum, ary igny referendum igny no rafetigny amin'ny arakaraka ny hetahetan'ny vahoaka, hetahetan'ireo nitolona, eo amizay tsika Voarafitra izy igny atolotra zay vao mandeha fifidianagna président de la république e! Tsisy ankoatran'izay, miala zay fa halatra. Raha telo zegny ny consti- concertation nationale. Reo vahoakan'i Bimapè, meherany voriana reo tao. Reo vahoakan'i Tsarakibany meherany voriana reo tao. Vahoakan'i Mikea meherany voriana reo tao. Agnarana base Toliara soloagna isak'anandra. Karaha miova chemise. Ny zana-driaka zao fa mitsangana, fa regny koa zao fa misy vedette mandehandeha agny magnano analyse agny am faritry igny hiboahan'ny raha malotony ino agnaran'izy io varimady tsy haiko varimada agnarana misolo lava io aza magneky anareo zana-driaka any Toliara mitsangana Maty ho an'ny tanindrazana nareo ry havako aby. Aza ekenareo raha nareo ataon'olo mahisa. Ka raha zegny koa tsika voemar atsika ampasindavan'ny Nosy faly mitsangana karaha vahoakan'i Toliara mitsanga miaro tanàna io mitsangana nareo. Fa aza kadikadalain-droa ndeha anaovan-droa kobaka am-bava. Zegny ny atao hoe concertation nationale fa tsy concertation anareo za reo tam CCI tao goaitatitra Ndraiky reto pitiraoakan ny menagigon'ny politique reto. Toa tsisy olo baka ambanivolo zegny? Toa tsisy olo baka agnaty ala zegny? De raha nivolagna tao kôty, kravaty, chemise, Anao amizay mahita am parking quatre quatre fo. Anao nahita sarety tam parking tao? Quelle heure koa saretinareo ndeha amin'ny CCI Ivato? Atsika kazakadalendro. Resaka ceni atsika. Ha! Heureusement. Ino ambarako aminareo anie, io ny antony zany volagna azovy zalahy raiky igny filohan'ino izy igny, président synade igny, miala ary adoso ary alefa aty mandeha aty mandeha aty, ino agnarany transfert de politique. Zeo reo sady magnano guerre de communication sady magnano koa reo transfert politique. Anao dozindreo baka Bimapin, anao alefandreo Bimapaza. Anao dozindreo baka Bimapaza, anao alefandreo Bigavo. Anao alefandreo miala Bigavo, anao mandeha aia? Ankatafo. Eo, miodina eo. Ino raha misy? Atsika jiaby mahay. Président ceni Dama Arsène fa hetsika fa nagnano raha farany tsy nanjary tam ceni. Nagnasary ny démission izy namegna place ambadika ao e. Hitanareo zegny? Nefa ny antsika nitolona, antsika namono aignitsika, antsika niwatawata jiaby hoe tsy mila forongo ny Rajoelina, Ntsay Christian, Ravatomanga. Non, nadoso bakô, nalefa ambadika ary. Damarcel. Tampoko olona alefandreo amizay président ceni araiky lahy baka amy dircab tô io. Za tsy hanonona agnaragna anazy. Dircabon'i Mafilany Kadara. Mafilany Kadara hozy ahay aminay agny. Dircabon'i Mafilany Kadara nadoso nalefa pré parce que il prépare le halabato, il prépare le halatra liste ty vote ho avy. Defa zao reo magnasary gogo magnasary Hainareo agnarana ameko reo io? Tsitilitilignandra. Nareo mahay tsitilitilignandra? Olo karaha ry Gasikara regny regny tsitilitilignandra regny. Zegny raha ataondreo io. Transfert de politique. Miala ary ampidirigna ary adoso ary mandeha aty baka aty mandeha ary ary. Moi raha tsy raha mahazatra e, tegna raha tsy raha mahazatra. Zegny raha misy amy ceni. La même chose raha misy amin'ny HCC. Maty vazaha misolo vazaha. Miala olo telo amin'ny HCC pa pum pa. Petraka olo telo ndreo bakao. Olo telo miala amin'ny HCC e. Aa niany niany fo reo fa nagnapetraka olo ndreo amin'ny HCC telo pa nefa le compte est bon. Zegny olo tsinjoan'ny vahoaka. Miala goatra ndeha te. Zay fo raha ndeha ataonareo zay. Nakà volagna araiky fô ambarako anareo vahoaka. Atsika nitambatra tamin'ny 11, 12, 13, 14 octobre nandrongana Razozo. Atsika k'aza magneky ataondreo fasiky. Hoe ke Vakindreo de hizarazara, aza magneky, le force nanagnantsika igny, navitantsika nandrongagna Rajoely tagnatiny deux mois, tanatsika mandrakizay président vaovao avy io, fa tsika koa nizarizarendreo io, mampamangy anareo e, ah zay tsy akorany e, fa nareo ny eo, ah ben oui. Atsika fa mitambatra zao ka aza magneky zarizarendreo zegny. Atsika zao ndeha kadakadalaindreo. Miala amy DJ, hiditra amy mpantsaka rano. An-tanàna nareo. Déjà rano tsisy. Mampalahelo. Koa nisy olona nagnapotiky firenena Madagascar reto mpitraoaka digomena reto mpagnano politiky. Parce que nitezaigna tam fomba ratsy. Amaragnako izy nisy kabary zay nataony président Michael nany tiako be le kabarinao président. Za aloha tsy henoko nahita e. Grâce présidentielle haiko misy. Fa araiky novolagnin'ny président niany mais non attends oh. Tanterao ary ataova président. Ataova président jusqu'en farany raha novolagninao niany. Aleo boka tandrignesantsika raha novolagnin'ny président niany. Aleo nivolagnan'izy azavaiko aminareo. Atsika jiaby teto gaga lany fagnahy izy koa ny capsat mbola tagnivon'ny korontagna niaraka tamin'ny jeune ZXY tegny andalabe nandeha capsat mbola agnatin'ny filaminagna tagnatin'ny capsat Gadran-dry Irmar ry tgv sy ny forongony fa niboaka sasany. Azonareo le koragna. Nino amizay raha nambaran'ny président niany. Aza lahaboko o. Président. Ndeha anao fa tsy am place nao marefoka am mariagny anao mbola omeko cadeau fo za ko avy Madagascar tsy akareko an tany misy anao ndeha anao agny a Bumapé aminareo a sud est agny avy za magnatrika cadeau nao président ataoko ren-tany ren-dagnitry rem-bahoaka ho ela velogno anao fotony raha tsary nisy zegny président nasaky nivolagna hoe Regny olo regny mbola ampody am prison. Tambegnesa-tsika volagna anazy. Mpitondra taloha ilay izy sa tamin'ny fitondrana teo alohan'ny nidindrasinareo? Nenjehin'ireny ilay olona dia navoakanay. Iny zavatra iny efa mety efa nanaovako filazana teny foana fa averina any am-ponja ho'a ireny satria Iny fotoana iny ilay fotoana mbola mafanafana tao amin'ny Capsat angamba iny no henonay nivoaka ireny olona ireny, tsy fantatray hoe iza no nanao azy ary afaka manaraka ao amin'ny fitsarana nareo fa misy ankety ao mikasika an'ireny amin'izao hiezahana hamerenana an'ireny olona izay nivoaka amin'ny fomba tsy ara-dalàna ireny. Ampodiana amin'ny tragnony zamandreo reo président, ampodiana lazoly. Zatra fomba ratsy loatra. Ary zegny magnodikodiny harem-pirenena. Mampiasa vola maloto a Madagascar président. Ampiara koa lalàgna fa io mandrombaka Madagascar ty fampidiragna vola maloto ty. Karaha nataon-dry Ravatomanga sy Rajoelina sy ny forongony. Za teto anefa nivolagna. Raha ataondreo jiaby io vola maloto. Mbola izy amizay nataondry Peter Waka azy io. Vola maloto igny alaigna bakagny. Koa fa matifitify ao loso hely, ah misy zegny hoe eh andeha Maurice, ah misy zegny hoe eh andeha Dubaï. Nefa andeha angala ino? Vola maloto. Tagnatin'ny lavaka Madagascar, 16 ans, tahianareo, ino raha nataonareo? Tsisy. Ke za mitodika maraporagna koragnanakahy, simple fo, Soyez solidaire ry vahoaka malagasy. Aza mitandregny reto mpagnano politique goentika antitry reto eky fa reo no namono namotika atsika surtout nanomboko 91 nandeha aty jusqu'à niany amarekiama. Ry sasany zay boka tsy lany ta Toliara tagny, ndraiky nandeha nitory tamy tribonaly, ndraiky nandeha amy tribonalin'ny mpanjakagna, mbola tsy lany fo zao amizay magnasary miwatawata amy facebook, abôko amizay hoe fa ha ho andresagna fepetra amy facebook, anao koa fa tsy lany tsy lany pitrahy ô, miambesa lerany avy fifidianagna hafa koa anao mandeha. Azonao? Zay tsy mila mandeha Madagascar. Zay me lera tiany andehanana agny, tsara anareo magnamia zay billet nay, tsara anareo magnefa billet nay. Zay andeha agny zay tsy mila hébergement. Raha angatahanay passeport gasy dix ans, zay raha nangatahanay am ministre ny affaires étrangères. Ialahy eky cinq ans io. Ataova dix ans ministre ny affaires étrangères am passeport gasy. Zay e, zay tsy mila forcegna mandeha Madagascar any. Fa noho zay gasy managna fianakaviagna gasy, lio gasy, normal zay mitolona. Antsika zao ma firy amy siècle? Vingt unième siècle. Ino le thème nandesin'izao tontolo izao amy le vingt unième siècle? Tontolon'ny teknolojia. C'est à dire, hoy izy ny vazaha, on est dans le vingt unième siècle, la génération de technologie. Point barre. Tsisy agnabon'izegny eky. Anao tsy mila mi-déplace. Nde olo zao fa tsy mandeha bazary, antragno ao fo izy, quatre morceaux de viande, un kilo de pomme de terre, tatata, piko piko, vita, amaray livraison avy. Nefa tsy mila mi-déplace. Donc matoa zay mitologno eto. Zay mampiasa le tontolon'ny teknolojia anagnanay. Fa zay tsy andeha ampiasa tontolon'ny teknolojia anambany vahoaka. Ampiribiriby vahoaka. Ke eto agnanaovako veloma harivariva antsika jiaby amy koragna jiaby teo. Zanako gasikara, zandry lahy gasikara. Dia volako lava frère, lalao mbola ho ela fa aza miditra am raha maloto. Nde rano tsisy miseha am rano malemy baka anao mba madio. Veloma antsika jiaby.